Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Sandra, ny lohateniny Tsy ho nofy, E mineur ny tonalité. Alors tonga dia atomboka. Ny accord voalohany dia E mineur add neuf ny tendrena. Zay ny fitendrena anazy. Tanana gauche. Ty F dièse ty mahatonga anazy add neuf dia somary mijanona kely eo anao. Zay. Tanana droite a. Manomboka eto amin'ny B eto ianao. Zay. Dia ampiarahana izy roa. Dia avy eo miverina. Ok. Dia iny E mineur add neuf iny tari- tendrena indroa dia avy eo mankany amin'ny couplet dia tohizanao mankany amin'ny couplet iny dia avy eo mankany amin'ny A mineur 11. Tendrena indroa. Ok. Dia avy eo mankany amin'ny A mineur 11 dia ohatran'izao ny fiteny anazy. Ok. Iny a. Ity izao A mineur 9, add 9. Asiana an'ity B ity. Dia ny tanana droite maka ato amin'ny D ato ny fiatombohana. Zay. Dia maka ato amin'ny F dièse farany ny F dièse. Ok, ampiarahana. Dia rehefa tonga ato amin'ny F dièse ato ianao, B7 bémol 9 no tendrena ilay ny hanadino ny lasa eritreritra. Jereo. Ok. B7 bémol 9. Ohatran'izao zao ny B majeur. Ok. Dia rehefa eo asiana an'ity A ity dia lasa 7 dia asiana an'ity C ity izay mahatonga anazy bémol 9. Ato zao izy add 9 bémol 9. Ok. Dia miverina E mineur add 9 indray. Ok. Dia miverina daholo indray, miverina daholo ireny accord ireny. Ok. Dia rehefa tonga amin'ny refrain ianao, aloha mankany amin'ny refrain, mamarana an'ilay couplet, E mineur add 9 iny. Dia rehefa eo. Enga anie ka tsy ho nofy ny tantarantsika roa. Ok, ohatran'izay. Ka ho tsaroako. Eo zao tsika. Mamarana an'ilay couplet zany izy a. Ok. Arpeggio. C majeur, enga anie ka tsy ho nofy. D majeur. Ok. D majeur, ah, dia avy eo G majeur. Ok. Tantarantsika roa dia ny hira avy eo E mineur. Fa mélodie ny fitendrena anazy. Ok. Dia avy eo A mineur 7 ka ho tsaroako A mineur 7 ohatran'izao ty G ty mahatonga anazy mineur 7 ty moa zao C ty raha hitanao ka ho tsaroako dia ny basse maka ato amin'ny D dia lasa C miaraka amina basse-na D C basse-na D ok ka ho tsaroako na matory dia rehefa eo tonga dia D7 na mifoha na mifoha G majeur ok ty zao le D7 ty C ty mahatonga anazy D7 matory na mifoha dia rehefa eo midina aty ambany aty Maizina ny tontoloko Tsy eo anilanao Eo zao tsika zao transition A mineur 7 G miaraka amina basse na B dia rehefa eo C majeur 7 ok ty B ty mahatonga anazy majeur 7 Maizina ny tontoloko D7 miaraka amina basse na C. Ok. Ohatran'izao zao ny D7 fa basse-na C. Dia afaka asianao mélodie kely. Zany hoe. Zay. Maizina ny tontoloko. Dia B mineur 7 raha tsy eo anilanao. Ok. B mineur 7, ty A ty mahatonga anazy mineur 7 rehefa eo. E mineur. Dia tapitra izay A mineur 7. Tiako mandrakizay ny antsika sy ianao. Dia B7 sus 4. Ok, B7 sus 4. Ity E ity mahatonga anazy sus 4. Dia rehefa eo B7. Zay. Ok. Dia tapitra izay an, rehefa tapitra izay an, miverina moa mankany amin'ny couplet sy refrain indray, dia mankany amin'ny solo, misy solo piano izay. Dia ilay solo an'ilay piano manomboka amin'ny E mineur. Ok. Ka atao amin'ny G ato ianao fa. Rehefa eo. Ok. Rehefa eo. Tia B miaraka amina basse-na D dièse. Ok. Manakatra an'ity F dièse ity ianao. Zay. Ok. Dia mitohy. Ok. E miaraka amina basse-na G dièse. Fa fandehan'ilay tanana rehefa eo. Zay ny fandehan'ilay tanana. Tanana gauche zany. Ok. Dia ny tanana droite. Zay. Dia ampiarahana. Ok. Zay. Dia misy mélodie. Dia rehefa tonga eto, A mineur. Ok. Zay. Averiko tsimoramora. Dia mitohy F majeur. F majeur tendrena barre anankiroa. Dia ohatran'izao ny fandehany. F majeur aloha. Dia rehefa dia rehefa eto C miaraka amina basse-na E. Okay. C fa basse-na E. Fa tsy mijanona ela eo anao fa tonga dia mankato amin'ny D mineur. Ok. Zay. Ok. Dia eto Ny izy moa B mineur 7 bémol 5 no nataoko teto fa mélodie le izy. Ity zao le ity le B mineur 7 bémol 5. Dia rehefa tapitra izay a, E7 dia rehefa avy eo a E7, izany hoe E7 sus 4 aloha dia zay vao E7, ok? Zay ny henoko a, fa raha maheno zavatra hafa ianao dia zay henonao no tendreo. Rehefa tapitra moa zay dia miverina le Enga anie ka tsy ho nofy ny tantarantsika roa. Somary miova kely le accord. C majeur aloha. Enga anie ka tsy ho nofy. Ah, D7 miaraka amina basse-na C efa efa hitantsika. Ny tantarantsika. Ah, B mineur 7 ah, fa tsy G majeur. Tsika roa. Ok, ah, E mineur. mineur dia rehefa Fa ho tsaroako tonga dia rehefa tapitra ilay A mineur 7 tonga dia D7 no terena. Ka ho tsaroako na matory na mifoha. Dia eto accord vaovao, vaovao amin'ny refrain, D mineur 7, ok, ty C ty mahatonga anazy mineur 7, ok. Dia rehefa avy eo, ty G7 bémol 9. Na afaka atao ato izay tianao. Mahatonga anazy bémol 9 ohatran'izao zao ny G majeur dia G7 ty, ok, dia rehefa avy eo ty B bémol, ty G dièse na bémol ty mahatonga anazy bémol 9, ok, ohatran'izao zao izy 9 bémol 9, ok, deuxième intervalle latsaka demi temps, averiko tsimoramora iny. Ka ho tsaroako na matory na mifoha. Ok, na ato. Dia G majeur, ah, C majeur 7. Maizina ny tontoloko, efa hitantsika ity. Tontoloko raha tsy eo dia eto somary misy accord telo dia ohatran'izao ny fanenony. Maizina ny tontoloko raha tsy eo anilanao. Ok. Ohatran'izao ny faneno izy iny, raha tsy eo anilata. Raha tsy eo anilanao. Ok. Iny accord iny a. F dièse mineur 7, bémol 5. Zay. Ok. Aleo asehoko anao ohatry ny ahoana ny fandehan'izy ity. Ohatran'izao zao ny F dièse mineur. Ok. Dia asiana an'ity E ity izy dia lasa mineur 7. Ok. Dia ity cinquième intervalle ity alatsaka demi temps dia izay mahatonga anazy bémol 5. Ok. Mineur 7, bémol 5. Tsy eo an'ila B7. Ok. Nao E mineur. Ok. Dia mitohy A mineur 7. Tiako mandrakizay ny anilanao. Ok, A mineur 7 dia avy eo D7 sus 4 ny anilanao G G majeur dia miverina indray A mineur 7 G miaraka amina basse na B dia eto miverina le refrain fa le accord le voicing somary miova mivadika ohatran'ny jazz zany le izy. Taloha zao a. Enga anie ka tsy ho nofy ny. Zay zany taloha fa zao le izy a. C dièse mineur 7, bémol 5, ok. Zay. Aty a, ohatran'izao mineur 7, ohatran'izao mineur, ohatran'izao mineur 7, misy an'ity B ity, cinquième case latsaka demi temps, dia lasa mineur 7, bémol 5. Enga anie ka tsy ho nofy ny F dièse 7 Tantarantsy Dia rehefa eo ny tantarantsika Karo Iny a B mineur 7 bémol 5 Mitovy ihany le fanazavana azy teo a Ohatran'izao izao mineur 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 7 Mineur 7 bémol 5. Tantarantsika roa E sept Le D ity mahatonga anazy sept Ok Dia rehefa avy eo a mitohy Ka ho tsaroako na matory na mifoha Iny a A mineur sept bémol cinq Ok zay Ohatran'izao zao ny A mineur sept dia alatsaka demi ton cinquième intervalle dia lasa bémol 5 ok ka ho tsaroako D7 na matory na mifoha D mineur 7 dia rehefa eo G7 bémol 9 efa hitantsika ity ok Dia rehefa tapitra izay miverina C majeur 7. Maizina ny tontoloko raha tsy eo anilanao. Ah, iny a. C majeur 7. Maizina ny tontoloko, D7 miaraka amina basse-na C, dia rehefa eo raha tsy eo B7, raha tsy eo anilanao E mineur, ok? Dia mitohy, tiako mandrakizay, miverina ihany, A mineur 7, D7 sus 4 rehefa hitantsika, ny antsika sy ianao, ok? Zay, dia. Ok, transition. Maizina ny tontoloko raha tsy eo. Dia miverina fanindroany, tsy eo anilanao. Dia misy mélodie kely. Maizina ny tontoloko raha tsy eo anilanao. Zay, zay rehefa ampiarahana. Ok. Dia rehefa mamarana ny lira, E mineur, E mineur 7, asiana an'ity D ity. Tiako ahy irery. Dia eto A7 sus 4, ok. Tiako ahy irery. A7, ok, sus 4, dia rehefa A7. Tiako ahy irery. Ny fitiavana. Zay ny famaranana anazy. Dia iny an, le ny fitiavanao an, ohatran'izao ny faneno. Ok, misy an'iny. Tapitra le G majeur iny an, D miaraka amina basse-na F dièse. Ok. D F basse na F dièse. Rehefa eo E7 barre anankiroa. Dia rehefa eo A7 sus 4 barre anankiroa. Dia D majeur ny hamaranana an'ilay hira. Ok. Dia izay ilay hira manontolo. Iny aloha fa dia mazotoa e.